Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina ny sabotsy 31 aogositra 2024 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny alahady voalohan'ny volana septambra 2024 amin'ny 6 ora maraina. Hikorontana ny toetry ny andro any an-dranomasina any amin'ny morontsiraka afovoany andrefana, atsimo andrefana ary atsimon'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo. Hahery na hahery be araka izany ny ranomasina. Haavon'ny onja, 2,5 hatramin'ny 3,5 metatra, ny eo anelanelan'i Besalampy sy Morombe. Hahatratra 3,5 hatramin'ny 4,5 metatra ny eo anelanelan'i Morombe sy Taolagnaro, anio zoma 30 aogositra hatramin'ny alahady voalohan'ny volana septambra. Mahazo ny fampitandremana miloko mena amin'ny haavon'ny alon-drano araka izany ireo faritra rehetra voakasik'izany. Entanina ny rehetra mba hanaraka ny toromarika omen'ny manampahefana isan-tokony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Anorana mahalana ny any atsimon'i Sambava. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora indraindray ny any amin'ny tendrony avaratra. Hahery ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo atsinanana. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana, ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Anonjabe na hahery ny ranomasina, haavon'ny onja 2 hatramin'ny 2,5 metatra, hisy alon-drano avy atsinanana. Mahanoratra ny Taolagnaro, anorana tandrifin-drahona, indrindra ny any atsimon'i Vangaindrano. Ho avy avaratra na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Any Onjabe amin'ny ankapobeny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina ny 2 metatra, hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra amin'ny manakaiky an'i Taolagnaro. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjon'i Vohimena, hisy orana tandrifin-drahona. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 37 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Avo ny onjy, 3 hatramin'ny 4,5 metatra, isan'ny-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko na hebaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 45 hatramin'ny 55 kilometatra isan'ora. Hahery na hahery be ny ranomasina. Avo ny onja, hanodidina ny 4 metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora manakaiky an'i Morombe. Anonjabe na hahery ny ranomasina. Avo ny onja, 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjo vilanandro hatrany Analalava, hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ny maraina, ka ho 18 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Ho avy avaratra andrefana ny tolakandro, ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora. Ho tony na dimy mpanonja ranomasina, avo ny onja, andinina ny 0,5 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 9 hatramin'ny 18 kilometatra isan'ora ny maraina. Ho avy andrefana ka ho 9 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora ny tolakandro. Ho tonona dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja hanodidina ny 0,5 metatra.